suratanai voninkazo. Ary Mampiono, Naomi, Lily ary Liva no anome aina ny tantara. Nandray fesy nana totosa miaro fi. Ant faty. Manaiky ny saky ihany neny. Ny fanjimbo manao tsy dia salama manko izay mianaka tatoato ka tsy maintsy miasa anohanako azy amin'ny ara-bola. Mirava amin'ny eninarivo any ampianarana dia mamonjy amin'ny fito aty ampiasana kosa. Tsy dia sarotra ilay asa fa aizana mandray olona sy fahakingana ny tena takiny. Vetivety ihany koa dia tonga ny amin'nyraika ambin'ny folo alina firavana ka tsy dia mahamona aminaina loatra. Tsy monsieur arena profinay ve ty meditra ity? Misy vehivavy tantanana ily ary ny heveriko fa io ny neny miaraka aminy. Sanatria tsy hoe ny saiko mamorona akory fa tao arinan'ilay ny zara fahiny dia niaraka izy ireo ary io no mivantana mihitsy ny tantara tamin'ny ankizy fa mifankatỳ amin'ny monsieur arena izy herinandro lazay. Tsy rehany fa ty monsieur arena mifampitantana amina vehivavy hafa aty amin'ny restaurant. Vehivavy miaingo hatrany tampin-doka hatrany paladi rontsikasi andalotra rony verindrery io ny fasendran'izay lehilahy mpamitaka. Bonsoir. Bonsoir. Aive no miasa to? Eny tompoko, miasa to a. Inona ny azoko anampiana anareo azafady? Ny amin'ny monsieur arena tsara fa za ve no adaladala za aizy zany masony zany? Tratranao sy mihidy la bokotra akanjo afabaraka marina. Karika fotsiny la vehivavy miaraka aminy nahita monsieur arena nanondro ny nonoko. Tena azafady, ay misaotra ramose. Tsisy fisaorana ka, tsy efa zavatsara ndry zao? Etako efa matanjaka be mihitsy. Efa salama tsara fa misaotra betsaka. Oe azafady, mpianatra izy. Efa nasaiko anao moa hoe mampianatra matematika koa. Manontany an'ilay vehivavy miaraka aminy monsieur arena fa nihevingevin-doha fotsiny ny anao. Inona no azoko anampiana anareo? Misy daholo ireo misoratra menu rehetra ireo. Ay andraso hoe ataovy an'ity hoany akiny azy a de ny anahy ito de mba afaka mahazo bera glace ve anatandany zafady? Eny tompoko, vetivety ary azafady a. Tsy maninona mihitsy. Hitandre sipakely iny iny no mahay indrindra amin'ny mpianatro dia iny koa no manja indrindra amin'izy ireo. Alala kalo a, mba matoriza amin'izay moa fa efa miray maraina zao hoe mbola hianatra rapitso. Iny sipakely iny iny no mahay indrindra amin'ny mpianatro. Fa raha mba tena marina zao zany a, mety hoe zany sambatra indrindra. Ndrisaina efa fatohatra an'ireny nisy nanozana ireny a, miezaka mafy mianatra fa tsy mety mahay. Fa ny noty matematikako amin'ny monsieur arena aza 5/20. Dia iny koa no manja indrindra amin'izy ireo. Menon kalo arete hoe tafy teny frantsay mihitsy amin'ny marina. Manja indrindra miaraka amin'ireny akanjo kongorotsika kely mandeha mianatra ireny ve? Impossible. Miaraka amin'ny fahantrako sy ny havendranako ve? Tonga dia negatif, negatif. Hitandreny sipakely iny? Mba aoka moa izay reritreritro a, olona efa miaraka amin'olona iny sady efa sipaniony koa. Olona ambony ireny manan-karena tsy miendrika ny olona mavomavo tahaka ny kalo. Oe zany tokoa ve? Je suis en train de tomber amoureuse. C'est socio fa zany ve atale? Iny ary mampikofokofoka ny kalo fa tsy nitoromaso atrany e. Oe azafady neny a, ay kofokofoka be mihitsy a. Fa ina mahazo anao e? Ry lanitro, amin'roa sasamaraina ne zao ry kalo e, to mbola tsy mahalala matory ihany. Zano ary neny fa inona hitaneny? Ny verina natory sady koa reraneny e. Ohatry
Sy fanteneny ko andri hoe toerako eto amin'ity latabatra ity rehefa atao amin'ny biblioteka. Ka tsy nisy toerana tsony ankoatra ny teto e. Mbola misy malalaka azo indri petrahana ane io e. Fa ndri ity ve mila ady sahona e. Efa mba tsy dia nila vanina tamindri aza elaela. Dia sao indray rangitindri. Matory raika izy ireo tsy nisy na dia iray aza samy mipetraka teto a dia fatahorana sy fanajana ahy. Lasa indri mialany. Averika ihany hoe tsy misy toerana tsony ankoatra ny eto fa raha tsy mety amindri ny ray latabatra amiko dia indri ny lasa miala fa manakotaba fotsiny. Tsisy soratra mihitsy kokory eto hoe latabatra io ny. Ha! Mitady ah mihitsy kala rasy ity. Matoko indri androany. Kasione ah e. Tsy andevitra amindri foana akory ny fiainana. Hoe lety e. Tonga dia terroristra rangala mafy be indri a. Tena mikorotana daholo ny ankizy atao amin'ny biblioteka marina. Ny surveillant koa tsy taraiky fehefa reny tamin'ireny vao nareny tabataba ny kala ratsy ity. Maimbo raha tanteraka ny endrikony. Vonona ny amely ahy mihitsy izy. Marina mafy raha nisy zavatra maranitra teto raha tsy efa nitrobahana io a. Fa inona koa nefa nahazo aka nahatonga nasana maly tafahoatra ny kala mpilavaniny ity e. Sa ve azony inona e. Ka hoany e. Sandrisa tsy sa. Tsy ady amindriky a. Aleo ahy ivoakato raha izany mampisy olana. Mivereny ndri aty fa tsy mody manao innocente eo a. Averenyo le vava natao ndri teo raha tena vehivavy. Tena sotomony tamin'ny fosonakazoko a marina. Tena tsy misangy ity. Oay ary natosy ny anjerako la surveillance aika nanaka anazy. Fa kiala ratsy ity ve mihevitra azy ho iza mihitsy eto ambonin'ny ity tany ity e. Ka hoany e. Averenyo a le vava be teo raha mafy be. Kala mahanitra velona ity. Dondrina zanaka sao lafa. Iza koa ny mahita na efa mpivaro tena koa kay. Mitady aloatra indri ka hahitan'izay a. Mandefitra foana fefa tafahoatra amin'ny fanambaniana tao indrindrenyko. Matoko ty androany. Vehivavy indri raha mahafaty ahy e. Hitantsika eo. Tsy hitako hoe inona ny ratsy nataoko andri fa dia mila vanony tsotra zao. Tsara vela tsy daholy. Mpanambany olona daholy nareo mianakavy ato amin'ity sekolity na mpianatra na mpampianatra. Ha! Rano nataony ionio ahy dia rehefa tafahoatra fa androany aho vao sanamaly. Angara manankareny ndri dia manitsaka olona ny fantrany. Angako raha sipa monsieur arena dia iseho amin'ilay sy mihevitra ndri hoenjana indrindra. An? Fa inona koa zany lazainy ity zasy ity izany? Amin'izay indray tena hety mason'olondrehetra mihitsy. Notoheriny ary raha iny saika nasaraka azo roa iny. Ary avy hatrany dia nivazavaza mafy mihitsy ny anao vavy. Sady mangano hany izy no nanala ny fony namoaka ny alahelony. Ketraketraka kosa aloha iony nandreha ny zavatra rehetra nylazainy ary mody mipitrapitra. Nytarehany amin'izany feno kikakika. Fa ny andeha ray kosa tsy miongotra na dia singam-bolo ray aza. Ady mangatsika efa ela angamba ny azo roa reto. Ka vantany fonyndrefitra tonga dia nisy levona. Salama ramse. Salama tsara fa misaotra. Mahazo toerana ianao. Inona aloha no haninao e? Rano mangatsika fotsiny angamba ny sotroko fa mbola maimaika kely atomboka. Tsy dia mahazo aina koa amin'ny sakafo atao amin'ny bivety ny sekoly ato fa alako ny mahasoany ankizy be dia be manao jery ratsy a. Ok. Mety tsy soviana aminao ntsony angamba ny antony nangatahako fionana taminao. Eny ramose. Tena mamerina ny fialatsiny hatrany atomboka. Marina hoe efa nifampiresaka teo anoloan'ny direction mihitsy sika. Zasy ianao ary iony no iny teny nataonao teo maso ny mpianatra iny. Fa na izany aza mampanontany tena hoe inona loatra ireny nahatonga anao hiteniteny foana ohatran'ireny. Tsy aivoko kely hoe adinareo roa tsisy midirako na dia kely aza ilay izy nefa voatonotona ny anarako. Efa reny nitsoriko teo mason'ny talereny daholo ilay izy tompoko. Io no mivantana mihitsy no laza taminay mpiara-mianatra fa mifankatianareo. Tsy namorona akory azy saingy nandainga moa izy teo amasonareo teo hoe tsy nilazan'izany. Raha ny antony tenenako an'izay tamin'ny fifandonanay indray dia nety ho foky loatra raha miseka izay ny fanisy tamin'ny vavako dia nolazaiko. Feno loatra ny kapoka ka tsy voafehako tsony fa tena mialatsy indrindra raha miseha. Onoa, tena izany ve ny marina? Mijery amin'ny masony roa monsieur arena ary tsy mipiny volomasony na nyray aza. Feno famatorana tanteraka ny endriny. Ieny tompoko. D'accord ary. Tandremo tsara ny fihetsepo amin'ny manaraka fa mety animbanao ireny no sady manimba ny hafa ihany koa. Ankoatran'izay
Dia teny aminao aho hoe tsy tokony manome asa intsony ianao raha azo atao manimba ny fianaranao le izy. Aleo fa hodiny ihany zay ramoseha. Mialatsiny aloha raha nahitsy be any teny an'izany, fa hitako tena taraika ianao raha hoarina amin'ny ankizy hafa. Jereko koa mantsy ireo naotonao tamin'ny taranja sasany dia mitovy amin'ny matematika ihany. Mba fantatro mantsy ramoseha fa efa manao zay azoko atao mihitsy any e. Fa inona aloha ny tena olany? Tsy fantatro. Anampanao a? Sady nandray ny tanako monsieur Arena no mibanjina. Tsy maninona akory ka madio tsara ny saiko satria fantatro tsara izao hoe manabe ano anjarany ary mianatra no anjarako. Tsy olona tahaka azy mihitsy koa no dia araiky mpitia. Io ny azany narova mafy tamin'ilay fifandonany. Endrika feno famodinana. Tsy misy an'ireo karazana aingitraingitra fanosotry ny vehivavy amin'ny tare, maso baribary, orona somary maranitra. Molotra taony tefena. Manao boribory eo atapin-dohany foana ny volon'izay tsy tsotra be. Tsy mba manimpofina tahaka an'ireo volon'ireo vehivavy kokoa angamba raha ny fanombanako azy. Le sasana savony tsotra dia kobanina dia tapitra. Tsy mila fikarakarana be. Tsy mbola tsika atro tsara koa ny pikany fa ny azoko antoka dia sady tsy kely loatra izy ny tsingeza. Tsy haiko koa nefa hoe amin'ny atony no ve. Mifanohatra tanteraka amin'ilay vehivavy nampalaza akaiky ahy izy raha resaka lamody sy fomba fisaina no tsaraina. Mifanipaka amin'ireo vehivavy manaitaitra ny nofoko ihany koa, izany hoe lavitry ny hotiako. Fa tsy haiko hoe misy zavatra mahasarika ahy eny aminy. Misy tsy matoko lolo e. Mifony zavatra makadiry ny fijeriny ahy. Inona koa ary moa nipetripetrona ny any masony rehetra eny hoe miaraka izay siony raha tsy efa namakafaka lalilany izany tany an-tsainy samyrery tany izy. Eny tompoko, izany rehetra izany no hitokotonao amin'ny lohako ka mahatonga te hiady fifandraisana amin'ny kialo. Fa nahoana kosa e? Nahoana loatra? Tsy mbola nitomany be mihoatra lavitra noho izao ahatra amin'izay natserovako saina. Noeveriko resaka efa nylamin'akanjo nyfanohatra tamin'izay. Ekeko hoe adalàna lehibe ny nataoko raha nikasitanana ny ony aho. Miaiky ny adisoko tanteraka. Fa ity taratasy voaraiko ity, ny ampy ny avonavina nasetra ny ramatosolo tenandro hoe fikambanana miany fianarako. Ny ankivininena ary an'izao vaovao ratsy izao tena mangidy tsy telina. Fotoana mafy loatra tamin'ny valinkafatra iony. Tsy nisangy izy, tsy namindra fofa avy hatrany dia notoriany tany amin'ny dadany izay mpitarika an'ilay fikambanana miantoka ny fianarako aho. Nolazainy fa vehivavy tsy mendrika ampiana akory. Fitondratena fa nikasy tanana azy. Tsy mba miezaka ny fianarana koa fa kisitra aza. Ary mazava ho azy, resy lahatra taminy indrainy ka tsy afaka noho ny fianarana intsony aho.